Dia manolotra ny fiarahabana ho antsika mpijery. Ny resahantsika androany dia ny zaza tsoso-koditra, izay ny resahantsika androany. Mandritry ny fotoana izay hisian'ny fahaizana ara-nofo eo amin'ny lahy sy ny vavy dia ilay tsirin'aina lahy izay mivoaka iny dia mamonjy ny tsirin'aina vavy izay mipetraka izy any ivelan'ny tranon-jaza no ipetrahany. Misy moa izany ny tranon-jaza, io ilay antsointsika hoe utérus, dia misy fantsona mampifandray ny tranon-jaza sy ilay ary amin'ny ovaire ary izany na hoe ny vy hoy tsika malagasy no fitenintsika azy. Dia any amin'io vy io izany rehefa misy ny fotoana mampamatoy ny vehivavy dia mivoaka eo ny tsirin'aina vavy. Eo izy izany no miandry ny fiavian'ny tsirin'aina lahy. Dia. Tonga mamonjy azy eo an tsirin'aina lahy dia mitambatra ireo an, dia iny izany le efa manjary olona kely rehefa kelikely dia somary mitombo ny habehany dia iny an no mamonjy miverina moramora indray an mamonjy ny ao amin'ny tranon-jaza, eo amin'ny 8 andro eo izany ny faharetan'izay le famonjen'ny tranon-jaza izay, dia ao amin'ny tranon-jaza ao izy an, ao izy no miha-mitombo, miha-mitombo an, misy moa izany mihatra mipetraka eo an. Dia misy ny ranon-doha mipetraka eo an, dia ao izany izy mitombo dia teraka ny olona. Fa raha ohatra ka rehefa mikambana ny tsinana lahy sy vavy, hoy tsika hoe ery amin'ny ivelan'ny tranon-jaza ery no ikambanany an, dia indraindray izy io satria mitombo ny habeny hoy tsika, somary teritery ilay trompe na ilay fantsona izay iainana mankao amin'ny tranon-jaza, Dia na izy mijanona eo, eo izy no mitombo, fa tsy tonga ao amin'ny tranon-jaza, zay ilay hoe zaza tsotso-koditra. Zay ny voalohany. Na ny faharoa, raha vao tapakavana ilay atody lahy sy ny vavy iny, dia tsy mamonjy amin'iny fantsona iny akory izy fa mitady lalan-kafa, miherina mihitsy izy any an-kibo any. Zay ilay grossesse abdominale, dia ao anatin'ny tsinay ao izy izany no mipetraka, tsy ao anatiny fa ivelan'ny tsinay. anaty kibo dia izay koa izany an karazany faharoa amin'ilay zaha tsotsokoitra izay ilay hoe grossesse abdominale izany. Inona moa no tena mahatonga an'io zaha tsotsokoitra ireo? Mahatonga an'ireo dia izao, indraindray misy an'ireny le aretina ireny, na io aretina azo amin'ny firaisana, na io aretina azo avy amin'ny hoe la rano maloto mety nisasana, na ny tanana maloto, na singa anaty rano mety maloto kely ohatra, na le milomano amin'ireny rano maloto ireny na ireny hoe ranom-potaka ireny ohatra, dia miditra anatin'ny lalan-jaza izany ny mikrôba, ny loto mivadika mikrôba iny an, dia tonga mankany amin'ny tranon-jaza, dia tonga mankany amin'le any amin'le trompe na fantsona, dia manjary tsetsitsetsiny iny iny trompe iny amin'izay, dia manelingelina ny fiverenan'ilay Zaza tsy ho tonga ao amin'ny tranon-jaza fa eo izy no mijanona. Izay ny voalohany izany. Ny antony faharoa mety mahatonga an'izay dia vokatry ny fanalan-jaza ireny. Sokirina ilay zazakely an, fitaovana amin'io mety maloto an, misy mikrôba tafiditra ao an, na koa sokirina ilay tranon-jaza lasa manjary misy fery ao, manjary misy ratra, manjary misy holatra ao izany. Indraindray ary moa amin'ireny lasa manjary vokatry zavatra manjary vokatr'ilay fery anaty tranon-jaza ao, manjary miraikitra mihitsy iny tranon-jaza iny ka mahatonga ny tsy fipetrahan'ny zaza intsony aty aoriana rehefa avy eo izany, mitady zaza rehefa avy eo tsy mahazo intsony. Na tsy miraikitra iny fa misy holatra dia manelingelina ny fiverenan'ny zaza ao amin'ny tranon-jaza eo, zary tsotso-koditra mahatonga ny vokatr'izay. Na koa mety misy fahasakonana mihitsy le le trompe, somary teritery io trompe io an, dia mahatonga ny zaza zany an tsy ho tafaverina any. Na koa rehefa mikambana le lahy sy vavy iny an, manjary olona, le fiverenana mankany amin'ny tranon-jaza io an, amin'iny rindrin'le le trompe iny, misy sela maro be dia be amin'iny. Dia misy volony kely an, izay manosika, manosika an'le le zaza hiverina mankao an-tranon-jaza. Manosika izany le volo kely, ka na ilay izy an, tsy manosika le volo kely fa mijanona, mijanona dia manjary mitokona izany le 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 atody. Dia tsy miverina any amin'ny tranon-jaza. Izay mijanona izay moa izany mety misy mikrôba koa araka ny voatenintsika teo, otrikaretina maromaro izay mahatonga azy tsy manosika izany fa mijanona izany, mampijanona an'ilay atody. Na indraindray koa izany dia hita koa fa ho an'ny mivoaka sigara izany, tsy ny rehetra. Fa rehefa natao izany ny fanisana amin'olona marobe aman'arivony dia hita hoe manatombo kely kokoa izany ny zaza-tsotsokoditra ny olona mifoka sigara ny olona aloha tsy olona miohatra amin'ny olona tsy mifoka. Dia izay ny antony mahatonga an'izy amin'ny ankapobeny izany. Ahoana ary ny fomba fisehon'ireo zaza-tsotsokoditra ireo izany? Le anankiray aloha izany resahantsika le mateti-pitranga koa dia le zaza-tsotsokoditra mipetraka eo amin'ny trompe, eo amin'ny fantsona mampifandray ny tranon-jaza sy ny vy izany na ny ovaire izany. Ireo no matetika mpitranga izany. Dia ny zavatra mitranga, bevoka aloha izany ilay olona, tsy tonga ny fadimbolana, mety maloloha ohatry ny bevoka rehetra izy an, nefa koa izy mety tsy maninona mihitsy na kely ary tsisy fambara mihitsy hoe bevoka izy. Manao test de grossesse izy an, positif ilay izy an. Fotoana vitsivitsy aorian'izay, eo amin'ny 8 herinandro eo izany na hatramin'ny 10 herinandro an, taorianan'ny nitsara ny fadimbolana, eo amin'izay manomboka tsy atonina intsony an'io zaza io an, ilay trompe izany, satria tery tsy omby azy io. Eo no manomboka mitranga amin'izay ny fambaran'ny zaza-tsotsokoditra. Marary aloha voalohany indrindra, tena marary, marary, tsy zaka mihitsy. Saika matetika atorona foana ny olona voan'izy io, safotra mihitsy ilay vehivavy an. Dia ny ankoatran'izay manomboka misy rà mandeha izy. Io rà mandeha io an, somary manompo maintimainty izy io, manompo maintimainty. Dia raha ohatra moa izany an, misy dokotera na rasazy mijery an'ilay olona ka tsapainy amin'ny lalan-jaza eo dia mahatsapa izy an, fivontosana eo amin'ny ankavia, raha ny ankavia no misy an'ilay izy, ny ankavanan'ny vozon'ny tranon-jaza, ny col izany, ankavia na ankavanan'ny col, dia mahatsapa zavatra mivoto izy an, marary ary raha vao tsapainy tsy zaka mihitsy, tonga dia manafotra mihitsy ilay vehivavy amin'izay fotoana izay. Dia eo izany, ilaina faran'izay maika faran'izay maika faran'izay maika ny mamonjy toeram-pitsaboana misy fandidiana irery ihany. Tsy maintsy misy amin'ny fandidiana maika dia maika io satria mahafaty ao anatina minitra vitsivitsy. Tsy miteny akory aho hoe raha andro vitsivitsy na ora vitsivitsy fa tena hoe anatin'ny fotoana fohy izany no tsy maintsy handidiana ny olona io amin'izay fotoana izay raha ho fantatra hoe ny zatsosy-koditra mahazo azy. Satria raha ohatra ka vaky io zatsosy-koditra io dia miparitaka ao anaty kibo ao izany ny le rà izany sy le zaza ao anaty kibo ao anaty manerana ny tsinay iray manontolo. Ka raha izany ny zavatra mitranga izany dia le aretin-kibo hoe aty amin'ny ilana vy havanana fotsiny an, lasa manerana ny kibo iray manontolo mihitsy. Dia sempotra ilay olona amin'izay fotoana izay, raha vaky hoa ilay izy an, sempotra io olona io an, tsy avy maina mihitsy an, lasa mafy be ity kibony ity an, dia amin'io fotoana io izay ilay manao hoe état de choc, état de choc izany an, ny tosi-drà midina, haingana be ny fitepon'ny fo, haingana be ny fiainan'ilay olona, sempontsempotra be izy an, tsembo-dratsy izy an, raha mitranga izany izay dia ao anatina fotoana fohy kely dia mety mahafaty an, raha tsy voavonjy an, any amin'ny toeram-pitsaboana misy fandidiana, izay izany ny tsy maintsy atao amin'izay fotoana izay. Sokafana moa izany kimo dia alaina tao io zatsotsokoditra io. Izay ny zavatra mitranga raha ilay karazany voalohany. Raha ilay karazany faharoa indray an, ilay zaza tsotsokoditra izay any anaty tsinay izy mipetraka, tsy hoe anaty tsinay fa eny ankebakeban'ny tsinay izany no mipetraka. Io izany an, malalaka kokoa izany io toerana io anaty kibo io izany, iny hoe grossesse abdominale. Dia mitombo eo izay zaza, lasa maniry ahitra izy eo an, dia maniry ranon-dohany izy eo an, dia mitombo ohatry ny zaza ihany izy zany. Fa arakaraky ny olona sy arakaraky ny toerana ipetrahan'le zaza ao anaty kibo ao zany, dia miovaova le. Le fivoarana zany. Na maro be koa le olona, tsy zakan'le olona mihitsy koa fa tonga dia manafotra, tena manempotra be azy an, dia mila fandidiana faran'izay malaky izy amin'izay fotoana izay. Fa indraindray izy io an, vitsy dia vitsy izany, mitombo eo ihany izy io an, ary mety hatratratra ny 7 volana mihitsy izy an, dia any izy izany vao hoe didiana amin'izay vao mahazo tao. Fa eny amin'ny voambolana eny izy an, mety hoe marary kibo matetika le olona, mangotika ny kibo an, idiran-drivotra foana izy an, misalebolebo te handoa izy an, mitohana izy matetitetika satria voahelingelin'le zaza le fizotran'ny fandevonan-kanina ao an-kibonao zany, mety vetivety dia voky izy rehefa misakafo, zany mahazo azy zany, fa tsy maintsy mila fandidiana koa na amoahana azy tao zany. Ny toromarika fotsiny zany apetraka amintsika dia hoe aleo foana mamonjy dokotera na lasa azy an, ny tsara indrindra alohan'ny hametrahana zaza mihitsy raha ohatra mety. Any zany dia mety liana hoe sao dia misy aretina tokony hotsaboina, aretina mety manetsinetsina ny trompe zany ohatra. Sorohana koa zany ny tsy hisian'ireny fanalan-jaza ireny an. Dia tsara koa zany ny mamonjy toeram-pisafoana raha vao bevohoka dia mamonjy misafo an. Dia tsara ihany koa ny manao échographie an, raha vao hoe misy fahatarany ny fahatongavan'ny fadimbolana, satria raha misy fahatarany ny fadimbolana tsy midika hoe bevohoka normal foana izay. Ohatra zao hoe raha misy kyste zao ny vehivavy, na mivoty ny ovaire iny, na misy fikorontanan'ny tsirim-panentana hoe tonga hormonal hozy tsika dia efa tsy tonga iny fadimbolana iny. Ary ny bevohoka koa izy dia hitan'ny échographie hoe le zaza mipetraka iny ve ao anaty tranon-jaza tsara sa ivelan'ny tranon-jaza, hita koa izay. Dia hita koa izy hoe ao anaty tranon-jaza koa izy an, salama ve le zaza sa ohatra hoe misy tsy fetezana koa izy na ao anaty tranon-jaza ary. Dikan'izany an, misy anjara toerana lehibe mihitsy izany an ho an'ny fanaovana échographie an, ho an'ny vehivavy bevohoka izany na vao mipetraka ary ny vohoka. Dia ny mamonjy dokotera koa izany dia hafatra farany foana na mamonjy lasazy na toeram-pitsaboana rehefa misy izany ny eritreritra hoe bevohoka ny olona anankiray. Dia mametraka indray ny veloma ho antsika mpijery, misaotra tompoko.